Eric Cristiano ora kotina Valle, coordinateur ny antena France. Ny antena France dia fondation izy io any France any miady amin'ny tsy fandraritsakafo eran'izao tontolo izao. Ny misitraka anazy io tamin'ny voalohany aloha ny ankizy a enimbolana ka hatramin'ny dimy taona, fa zao efa nivelatra ilay izy dia lasa any amin'ny ekôla fanabeazana fototra izay hita fa tena hoe sahirany ray aman-drenyreo ankizy ireo, dia ireo tsy maintsy hoe ampisitrahana an'ilay izy. Ny ampisitrahana azy dia ny spiruline aloha mazava ho azy. Ino no atao amena spiruline izy a, na hoe jus spiruline, izay no amena an'ilay ankizy. Fampitaovana ny antena dia manampy bebe kokoa. Ny raha nahita zao teo amin'ny Atsirabe avaratra namenay ireo fampitaovana amin'ny atao hoe mialatsiny amin'ny teny baiko purification d'eau, izay fanadiovana rano satria mampiasa ny vovo zareo a, dia tsy azo tsara pahasalamana ilay rano voaka avy eo, dia leonay nanomeana azy purification d'eau mba ho rano azo tsoina tsara madio. Atreto aloha ny antena araka nylazaiko teo mivelatra be izy eran'izao tontolo izao. Ohatra hoe mitenitsika raha eto Madagasikara misy zao any Mangamila Anjosorobe, dia misy ao Antananarivo Mahitsy, dia misy any Tsarazaza Fandriana, dia misy ny eto Tsirabe Ville, dia misy ny any Ibity. Fa ankoatran'izay any antena dia mbola manana ny anazy eran'izao tontolo izao a, misy any Togo a, misy any Nigera, dia misy any Laos, misy any Kambodja, dia misy koa any Kenya. Manao ana mety hoe fivelaran'ny fianakaviana antena zany amin'ireo mpisitraka ireo, tiako tenenina hoe hijanona eo amin'izay fanampiana miara-tsakafo izay ve sy ara-pitaovana tsara mety hitatrany koa indrindra ho an'ireo mpisitraka? Ny anay a, ny faniriana hoe ady amin'ny tsy fandraritsakafo tena mivelatra bebe kokoa, satria izay amin'izao a fa manana ny etaeta ny anao hoe azo lazaina hoe jardin potager, izay arahana amin'ny ekôla na reny partenariana ireny a. Eo ihany koa ny fanomezana formation ho an'ireo reny izay makany amin'ny centre, omena formation izy a mba ahafahany mampiasa ilay sakafo ara-pahasalamana ho an'ny zanany, fa tsy hoe vita ao amin'ny centre dia samy vita eo, fa mba any izany mba manao manatanteraka an'izay zavatra formation izay omeny mpampiofana anazy izay. Atreto manao hoana ny fahitanao ny fianakaviana antena amin'ireo mpisitraka? Atreto aloha ny mpisitraka tena afa-po, tsika moa ve moa afa-po tanteraka, fa afa-po aloha zareo atreto ny mpisitraka tena afa-po tanteraka mihitsy. Nataontsika eto Ambalavato androany dia nanokatra amin'ny fomba ofisialy ny fisokafany jus spiruline mandritra ny ray volana sy tapany, natao hoe six semaines ouvrable ozy izy ny fiteny, dia mijanona ray volana dia mireprendre indray afaka ray volana indray a, dia izay no atao eto sy manome formation ho an'ireo a reny mpianatra rehetrarehetra aty amin'ny sekoly fanabazana fototra, fa iarahantsika malala amin'izao a ny aty amin'ny sekoly fanabazana dia sahirana, dia sahirana tokoa ny ray aman-dreny aty amin'ny sekoly to. Ny ankizy amin'ny sisaka an'izay eto amin'ny APP Ambalavady dia eo amin'ny fito amby enimpolo sy dimanjato. Rakotoary manana herinaina taleparitry ny fanampiasam-pirenena eto faritry vakina karatra. Ya, izy ity moa dia fitohizan'ny fiaraha-miasa tamin'ny antena France, izay mijery sy mitsinjo ny fahasalaman'ny mpianatra indrindraindrindra amin'ny resaka fanjarin-tsakafo any an-tsekoly, satria ny zavatra niarahana sy natao zany a dia fanomezana spiruline ireo mpianatra ireo mba hahafahan'ny mpianatra
satria ny azo hoentin'ny spirulina dia mampatsiro saina, mampatanjaka ny vatana ary manome fahasalamana ho an'ny vatana iray manontolo. Ny zavatra ny tanjona moa ao anatin'izay dia hoe vatana salama, ny saina tomady. Dia eo no fiaraha-miasa izay niarahana tamin'ny antena Frantsa izay ankasitrahana era-poeratsaina ho an'ilay taom-pianatra misy 576 eto amin'ny EPP Ambalavato. Efa misy ihany koa ireo maromaro ireo sekoly eto amin'ny faritra Vakinakaratra miara-ny asa taminy, anisan'izany ohatra ny EPP Tsirabe Avaratra. Fa amin'izao fotoana izao mba hahafahana mahita izay izany mba manatsara ny resaka fanjarin-tsakafo ho an'ny zaza, iarahana ihany koa amin'ny ORN na Vakinakaratra sy ny antena Frantsa. Hatreto dia mahavelom-bolona izy satria rehefa mikasika amin'ny fahasalamana sy tontolo ny fanabeazana ho an'ny zaza, anisan'ny zava-dehibe ilay ny fitondram-panjakana mahefa izany. Zava-dehibe zany ka ankasitrahana era-poeratsaina zany a ny mba ho fitohizana zany fiaraha-miasa zany ary mba hatanterahany a mba hivelara amin'ny bebe kokoa ihany koa amin'ny sehatra rehetrarehetra izay sitrahana hatreto. Inona mety mbola hoe etaeta tena ho azo amin'ny ampianaso rehefa fampitombonana anisan'ny sekoly sitraka lehibe? Ao anatin'izany ny zavatra tiana angatahany dia hoe mba ho maro ny sekoly isitraka izany satria mbola maro ireo zaza sy mpianatra tratran'izay tsy fanjarin-tsakafo izay a, betsaka ihany koa ireo fiaraha-miasa. Mbola misy maro be ny sekoly eto amin'ity faritra Vakinakaratra itya mba te hisitraka izany resaka fanomezana fanjarin-tsakafo amin'ny alalan'ny spirulina izany. Tale eto amin'ny EPP Ambalavato fanjanitry ny ainy voirana Viviane Robert. Eto a dia maneho fisaorana etoana ho an'ny tompona andraikitra ny projet antena amin'ny fanomezana ny jus asiana spirulina ho an'ny mpianatra eto amin'ny sekoly. Manoana fahitana ho an'ilay izy? Hatreto aloha mazoto ny ankizy mihinana, raha mitoa izay dia mino fa izy vokatra tsara amin'ny farany taona fahafinanana. Fahitanao azy tena hoe ilailaika izy vilisa mety tsy dia tena ilaina? Raha ny efa fahenoko azy a, ka raha ijerena ny kahany ndraiky izy amin'izao dia tena ilaina. Inona ary mety hoe mbola entaentanareo tianareo angatahana ny antena? Ny entaentanay izao raha resaka sakafo ihany resahana, izay manana tamin'ny malalaka dia teanao efa nieritreretina mihitsy izay hoe anao jardin potager amin'ilay ao amin'ilay toeranao a, dia ny efa ratsy dia ratsy raha mahitantsika ny réfectoire dia io koa mba tiana amboarina.